Mamerina ny arahaba antsika rehetra hatrany amin'ity alarobia maraina ity. Omena antsika indray ary izao ny vaovao farany tamin'ny 5 ora maraina teo ho an'ny rivodoza Emina ity. Raha tamin'izay 5 ora maraina izay dia tao amin'ny distrikan'ny Vohindroza, Vohindrozo no anisan'ny foibeny. Ny rivotra miaraka aminy dia mbola mahatratra 100 kilometatra isan'ora aloha. Ary ny tafiotra kosa dia 140 kilometatra isan'ora. Mikisaka mianatsimo andrefana hatrany moa izany i Emina ity, ny rivodoza Emina ity, amin'ny hafainganam-pandeha somary nalakilaky kely indray tamin'ity indray mitoraka ity, 30 kilometatra isan'ora, ary dia ny vinavina dia mivoaka any amin'iny faritra Androy iny hatrany ho an'ny anio hariva. Toy izao ary ny fiovana mahakasika amin'ny filazana loza. Filazana loza mihatra hatrany aloha izany, loko mena any Fitovinany, Atsimo Atsinanana, ny faritra Haute Matsiatra, Ihorombe, Anosy, Androy, Betioky ary Ampanihy. Filazana miloko mavo kosa, izany hoe filazana loza manambana, Morombe, Ankazoabo, Sakaraha, ny Toliara voalohany sy faharoa ary Beroroha. Mahazo fahamelona miloko manga kosa ireto faritra manaraka ireto, izany dia Amoron'i Mania, Nosy Varika, Mananjary ary Ifanadiana. Izay izany aloha no vaovao farany azo omena antsika indray amin'ity vao maraina ity.